Manolotra ny fiarahabana ho an'ny isam-baravarana indray, tompokolahy sy tompokovavy, ny fandaharana Météo no arahanao amin'izao fotoana izao. Dia mbola malefaka hatrany alizay eto amin'ny nosintsika, vokatr'izany dia ho maina ny andro eto Madagasikara. Tsara ihany ny manamarika fa amin'izao fotoana izao dia mbola anaty vanim-potoana ririnina tanteraka isika fa amin'ny tapatapaky ny volana septambra any vao hifarana izany. Ho amin'ny rahampitso maraina ary no hofantohantsika bebe kokoa ny amin'ny mety ho toetry ny andro. Ho mafimafy ny fitsokan'ny rivotra ny aty amin'ny faritanin'Antsiranana aty, mahazo an'i Sofia sy Boeny iny. Tahaka izay ihany koa ny aty amin'ny afovoan-tany sy ny any amin'iny faritra Anosy iny. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro na hibaliaka be ny masoandro saika manerana ny Nosy, afa-tsy ny any amin'iny faritra Sava, Analanjirofo sy Toamasina iny no hanorana malefaka ary somary haka endrika tandrifin-drahona ny rotsak'orana any atsimo atsinanana sy Taolagnaro any. Tsy dia misy mahasamihafa an'izay fa ao amin'ny rahampitso tolakandro dia mbola hitohy hatrany ny orana any Antalaha, Analanjirofo sy Toamasina. Haka endrika tandrifin-drahona izany any amin'ny faritra atsimo atsinanana sy Taolagnaro iny. Dia andrahona kosa ny andro ny aty avaratr'i Madagasikara ary hibaliaka be ny masoandro raha hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Mahakasika ny maripana no vinavinaina ho amin'ny rahampitso maraina indray dia tsy dia mihetsika firy. Ny havoantany izao dia 4 na 10 na 9 degre celsius araka izao marika hitantsika amin'ny sary izao. Ny aty amin'ny faritry ny morontsiraka atsinanana sy andrefana dia eo anelanelan'ny 15 na 20 degre celsius. Misy fidinany kely ny maripana no vinavinaina ho amin'ny Rahampitso tolakandro, indrindra ny faritry ny afovoantany sy ny ilany atsinanan'i Madagasikara. 32 degre indray no ambony indrindra any Antsohihy any. Ny faritanin'i Mahajanga eo akaikiny eo 31 degre. 30 degre kosa ny faritanin'i Toliary. Ny aty amin'ny afovoantany, 23 na 24 degre ianareo any amin'ny faritra avaratr'i Madagasikara eo amin'ny 30 degre eo. Ny faritanin'i Toamasina dia 26 degre Celsius. Raha manana vinavina hiampita ranomasina ianao, dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro amin'ny rahampitso any Paris, Milan, Johannesburg, tahaka izay ihany koa ny any amin'iny faritr'i Nairobi iny. Hanorana tandrifin-drahona arahin-kotroka any Bangkok, hibaliaka be avokoa ny masoandro any Maurice, Comores, Seychelles sy ny faritr'i La Réunion. Dia indray ary no mamarana ny fandaharantsika ho amin'ny androany. Manome fotoana anareo ny tenako amin'ny rahampitso. Veloma tompoko.